Miarahaba anao manaraka ny météo amin'izao takariva izao. Ny anombohantsika azy toy ny mahazatra dia ny sary azontsika amin'ny zanabolana. Ny sarintsika androany, raha araka ny hitantsika izao, manomboka mihamaina aloha izany raha ny tapany atsimon'ny nosy, ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana sy ny tapany avaratra nosy iray manontolo iny kosa dia mbola tsy marin-toerana hatrany aloha raha ny atmosferantsika izany amin'ireo faritra ireo, ary amin'ireo izany no tena ahitana ny rotsak'orana ato anatin'ny 3 andro amin'ny ankapobeny izay. Ny ranomasina ihany koa dia somary mafimafy anatin'ny 2 andro eo, ny aty amin'ny morontsiraka atsimo sy aty andrefana, atsimo andrefana, ary koa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy aty, mety mipaika aty amin'ny morontsiraky ny Tamatave aty izay onja izay no fisiana alin-drano moa izany no miteraka any izay. Ny rivotra ihany koa dia somary mafimafy ny rivotra raha ny aty amin'ny tany melaka ho an'ny andro rahampitso sy ny aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefana ary koa ny aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny nosy aty. Miala tsikelikely moa izay izany any amin'ny alakamisy sy ny zoma any ho any. Toy izao ny toetr'androntsika raha ho an'ny andro rahampitso vao maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona mety ho raiki-potroka ary somary ho betsabetsaka raha ny aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy iray manontolo aty. Mahazo an'izay Melaky, Boeny, Sofia sy Diana. Misy ny orana tandrifin-drahona tsotra raha ny aty amin'ny faritry ny tapany avaratry ny nosy aty, faritry ny Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary Alaotra Mangoro. Mahazo ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Betsiboka aty izany. Mandrahona ny andro ny any Menabe izay mety ho arahana orana tandrifin-drahona ihany koa moa izany vao maraina. Ny ambiny maina tanteraka ny andro ny rahampitso maraina. Ny ampitso tolakandro, mbola saika amin'ireo faritra ireo ihany no mahazo ny rotsak'orana tandrifin-drahona izay mety ho arahi-potroka, ary mbola ho mafimafy ihany ny rotsak'orana mety amin'ny faritry ny Boeny sy aty amin'ny faritry ny Sofia ary koa ny any Melaky ihany izany ho an'ny andro rahampitso. Ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, Analamanga, Vakinankaratra, Itasy sy Bongolava, orana tandrifin-drahona tsotra no mety hitoetra amin'ireo faritra ireo. Ny aty amin'ny tapany atsimo moa izany dia efa miverina maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika ho an'ny rahampitso tsy dia misy fiovana firy aloha izany, fa ny aty amin'ny tapany atsimo atsinanana aty no ahitana ny manara na ny mangatsiaka indrindra izany ny andro rahampitso. I Fianarantsoa moa izany hahatratra hatrany amin'ny 18 aty amin'ny Fatrorobe, tafiditra hatrany amin'ny 17 ny ambany indrindra. Ny morontsiraka andrefana no mafana indrindra ho an'ny andro rahampitso. Ny andron'ny alakamisy dia mbola mitohy hatrany ny orana maraina sy ny hariva raha ny aty amin'ny tapany avaratra, ary ho betsabetsaka izay amin'iny faritry ny Boeny sy Sofia ary koa ny any Melaky no miitatra kely izay hatraty amin'ny faritry ny atsimo andrefana sy Menabe aty. Ny ambiny maina ny andro amin'ny ankapobeny raha ny aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny alakamisy dia mbola aty amin'ny faritra atsimo atsinanana aty ihany aloha no hangasiaka kokoa izany ny andro ho an'izay andron'ny alakamisy izay. Ny aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy kosa dia efa miakatra tsikelikely indray ny maripana ambony indrindra ho an'iny faritry ny atsimo andrefana iny izany. Eto afovoan-tany tsy dia mbola nahitana fihetsehana firy fa eo amin'ny 28 degré ny ambony indrindra. Ny andron'ny zoma dia mbola amin'ireo tapany avaratra ireo fa saika efa mikisaka avarabaratra kokoa izany ny rotsak'orana antsika ho an'ny andron'ny zoma, ary ny betsabetsaka amin'izay dia mbola ny morontsiraka avaratra andrefana hatrany. Ny aty amin'ny tapany atsimo maina ny andro, ny aty amin'ny ilany andrefana andrefan'ny atitany kosa indray dia andrahona izay mety ho arahana orana tandrifin-drahona ihany ny takarivan'ny zoma izany. Ny maripanantsika efa ahitana fiakarana tsikelikely saika manerana ny nosy, indrindra ny maripana ambony indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy, satria dia efa miha-miverina indray izany ny maripana tafiakatra hatrany amin'ny 37 degré na ny atitan'ny Androy sy aty amin'ny atitan'ny Anosy aty. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro ho avy. Manasa anao hatrany hanaraka izany ho an'ny andro rahampitso indray. Veloma tompoko.